Midongy angaha sekely e? Nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Mora! Mora! Tonga ve ny roky e? Avy aty ny malalako. Ao moa akia mba okôly kely eo amin'ny lamosiko eo fa eh! Mangididy be mihitsy a! Malalako a, malalako. Sh! Za ndray aloha dia tsy mahakoatra an'io izany e! Simba eo ity very nify vao nataoko avy tany an-tsena ity. Mora! Mora! Zay! Fa tsy hitanao angaha za ty e? Tsy henonao aho dia lalovanao fotsiny eto ve e? Hay ve se kely miantso ahy e? Ahoana akia izay? Ao moa mba aoka kely akia amin'ny lamosika fa ao moa akia vetivety malaza a! Ao an-tegna moa Noro a! Ao! Ao amin'ny ato amin'ny faritra alaiko ato! Fa tadiavinao mandinika ny tananao indray ry Sekely ity fa tsy. Aleo i angamba i Bera no antsoiko ankoatra an'i Sekely ka a! Simba io ny lohako tsara tarehy tiako. Bera! Bera! Fa nga tsy ao Bera e? Ka tsy ao izy rehefa lasa nilalao any Avaratsena any e! Ary Fely koa ve? Fely! Aa! Lasa any koa izy e! Tezitezitra indray se kely an! Ao fa hakako taolan-katsaka vetivety an! Izany an! Andray! Malandilandy anie izany tananao mikasika azy izany malala e! Ao eo aloha hakako taolan-katsaka vetivety e! Efa miketrombelona toa ireny inona ireny ilay rain'i Bedoro. Mitsangana daholo ny volon-koditro rehefa mikasika ahy izy. Tsy mba mitovy laharana amin'ny dadako akory fa amin'ny dadabeako mihitsy aza angamba. Za aloha tsy manam-pitiavana an'io fa ny vola sy ny harena no nanintona ahy taminy e. Ah! Mba tena ela kosa kely zany tany an! Aa, ty dia okôry amin'ity aloha fa andeha hiditra any an-trano aho e. Aa! Inona re ty atambiny eto inkala fanitry be ty ato an-trano e? Rasinoro a! Rasinoro ô! Etsy kely ve ianao? Loza fa tena tsikariny ilay rojo volamena vao novidiako teo. Za indray aloha dia tsy hiteny aminy eo mihitsy hoe 501 tapitrisa no nividianako an'ity e. Aoka fa hanaovako lainga masina rangahy io a. Ahoana izay Doro? Ahoana? Manatona hoe ianao aty Noro? Ahoana hoa? Tony ve tsy tena lafo be e? Aza mora taitra moa e! Ankoso-bolamena io fa tsy tena volamena akory. Ah, toy ny tena izy mihitsy anie izy ko. Ohatrinona vidin'ity akia? Ehe, 20 ariary monja. Baraka man, maty ary razako any am-pasana. Tokony 3000 ariary anie tony sekely e. Ay, sekely koa. Io vatosoa io kosa anie no tena nahalafolafo kely azy e. Rasinoro a. Marina tsy le nalafo loatra kosa ange zany e. Mora akia io malala. Tsara kosa ity izy akia a. Mora tokoa izy izany aloha e. Lamina iny. Ary aleo hiala eto amin'izay dia hikotsam-bava fa aty amiko daholo ny taim-parakiny. Hay, tay. Berasifely a! Berasifely! Ahoana tompoko? Ohatry, fa lasa aiza Fely teo ry Bera a? Lasa niaraka an'i dadabe any izy ry neny a! An? Lasa aiza hono? Hum, tsy haiko fa tsy niteny ry zareo. Hum, ary aiza moa ny satrok'i Bera io e? Andro mamay be io dia tsy manao satroka. Dia aza milalao eny amin'ny hainandro koa fa sao harary an-doha eo indray. Eny tompoko. Tsy ilain'i Neny indray izany za a! Aleo rehefa tonga Fely sy Dadabe anareo e! Ndehana aloha milalao dia avy eo misakafo. Andeha isika telo mianaka avy eo. Mba bedeso aloha za ry Neny a! Fa bedesina ahoana? Amin'izay za mbo mitomaniko. Tsy azoko koa nareo. Ka zay sy Fela ange ry Neny mandevona valala dia tsy mety latsa-dranomaso mihitsy za e! Dia Fely foana no mandresy. Hay ve! Neny mantsy a, rehefa mibedy dia sady mikapoka dia amin'izay za a mbo mitomany. Dia za mpandresy. Ka ny fibedesana anie ry Bera ka tsy ataotao foana ohatr'izany e! Rehefa misy tsy mety ataonao ihany aho vao afaka mibedy anao. Ka Fely ange ry Neny tena mahay mitomany be mihitsy e! Resiny foana aho. Fa angaha koa moa voatery tsy maintsy alevina izany valala izany e? Ie, ka izay tsinona efa hianatra rahampitso ko. Hum. Avia ary aty raha mitady ranomaso e! Fa tsy kapohany any marary be a! Ao fa tsy kapohako izany elah e! Esory fotsiny ny hoditr'ireto tongolo ireto raha tiana hipatrapatraka ny ranomaso dia avy eo potipoteho. Angaha ny tongolo mampirotsa-dranomaso ry Neny? Andramo aloha e! Ary ataoko fanao izany ry Neny raha marina a! Fa ahoana? Ka lasa mifely foana ny quatre quatre crème-ko fa izy foana no mandresy. Mifaninana mitomany izany nareo? Ie, nefa ange ry neny tena tiako be mihitsy le quatre quatre crème banana e! De de le quatre quatre crème citron sy quatre quatre choco miam vao nivoaka koa tena Humm tena tiako be mihitsiny. Hay ve le biscuit roa be crème be reny mihitsy zany e! Ie, sady matsiro sy mampilendalenda be mihitsy an! Humm! Ah, mandeha hanaingana ary misasa tanana dia esory ny hoditr'ireo kitongolo ireo an! Dia sady mba manampy an'i Neny koa elah amin'izay. Otry! Fa handeha ho aiza nareo telo mianaka izany? Angaha mbola tsy arak'i dadabe ny vaovao? Aha! Fa misy inona ry Bera? Tena marina tsy miainga ohatran'ny andeha hivavaka mihitsy nareo zany a! Hitan'i dadabe e! Misy mi misy vahiny ho avy zany hono. Ato an-trano ve ity? Poika! Tsy ato an-trano ka! Eto tsy mahafotsy. Vazaha be hono izy zany a! Ie dia tandremo indray mipelipelika eo ry Fely a! Ko, ko, za ve zany tsy mahazo manao tantara? Mahazo milalao tantara vato foana ndry e! Fa tsy izao aloha, rehefa avy any. Raoby fotsy iny anaovan-dry iny dia mila mitandrina tsara. Dadabe ô, dadabe! Ahoana ry Fely a? Jereo nge ny akanjonay tsara be e! De, de, de jereo koa ny katikaty choco miam anay e! Ny ahy koa ara vao novidiany ity pataloha ity ko! Dia ny ahy ndray a, katikaty crème citron, jereo ange e! Oay! Mbola nenah moa no tsara dadabe ô! Eh, samy 200 ariary ny vidin'ny katikaty iray crème anareo. Sady samy tsiro vaovao be ko. Mitovy vidy ihany koa nge ny ny pataloha sy ny akanjonareo e. Nenah no tsara ko, misy sary voninkazo kely ny akanjoko. Ontso! Ny ahy moa no tsara ry dadabe ô! Eny e! Samy tsara be daholo reny. Eh Fely sy Bera a! Impiry moa nareo tenenina fa i Dada io fa tsy dadabe zany? Dadanay ara mety mivaro-kena ko. Dia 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 dadanay zao an mety mety mitondra sarety, mitondra zezika angambany izy zay an. Tsy hividianan'i dadabe kiraro sy akanjo intsony ne nareo raha vao tsy antsoinareo hoe dada izy e. Eh! Ko dadabe nge ry neny efa fotsy volo e! Sady tsy izany ihany an, fa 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 mitondra tehina koa sady efa manjoko. Dia izy konko an, efa banga be ny nifiny sady. Shh mangina daholo! Shh! Andeha aloha izay ry se a! Izany ve? Ela be angaha nareo any akia e? Ie, tsy misakafo atoandro io zay an. Zany e. Ary f'angaha hoa dadabe tsy hiaraka aminay e? Hita hoa, alaina ny tehan'i dadabe e. Ie, ho aiza indray moa ndry iny ry Fely? Koa haka ny tehan'i dadabe aho fa hiaraka amintsika izy ko. Miverena aty. Tsy mandeha any izany io fa mijanona. Hay! Izao no ataonao ry Rainibedoro a! Ampirimo aloha io trano mikorontana be io. Eny akia. Rehefa avy eo dia maka rano amin'ny seau kely an, fa tsisy rano mihitsy ao. Vita izay dia mitsipotsipona kitay kely aloha an. Tsisy hataina mihitsy koa ange tsika ao e! Izay vao manokom-bary. Dia, dia inona izany izao ny ataon'i Dadabe loaka? Hamono akoho izao i Dadabe io. Ah, tsy misy an'izany fa ravimbomanga atsy atsinanantrano alaina akanjo. Dia ndao handeha amin'izay ry Fely sy Bera a! Hono ary Noro? Ary iza akia izany sy no tonga eto Ambatolampy tsy mahafotsy izany a? Marina raha misy resaka resahan'izy mianadahy afa-tsy izany ao alatrano ao nanomboka omaly iny. Hay ve, i Angilang ny anarany. Aa! Langilangy! Ha, tena mitsetsina zezi-pahatra iray gony angamba ny sofinao ity ry Doroka a! Mba sokiro tsara, i Angilangy no izy fa tsy izany langilanginao izany. Eh, aleo any izany fa aza dia masiaka izay kely e. Hay ka ianao mandreraka. Efa sofin'antitra ange ny mihaino anao ry malala e. Tsy hitanao izany? Ianao ihany dia efa mahatsapa tena hoe efa antitra. Fa sao a! Sofiko fotsiny no teneniko dia zay! Fa tsy za manontolo ange aky e! Fa efa manomboka lalitalovana ihany tokoa nge aho a e! Fa hono a! Inona ny ataon'izany sinoa lahy izany aty? F'angaha tsy efa hiadana mihitsy ary se a! Tsy mila miakatra any Behoririka sy Analakely intsony rehefa etsy tsena. Hivarotra kiraro sy akanjo lamaody no tena anton-diany. Nanokatra tsena ao Avaradozoro ao e! Aleo aloha andrapahana karaparaka kely. Mitonitony ihany ianao Rainibedoro a! Hay, fa maninona tokoa moa aho raha mitady asa ry se a? Amin'izay dia tsy lany amin'ny lamaody ny volan'i se kely fa ze karama azoko no ividianako azy. Mety ho izany masina e! Ee, sady reto harembeko reto ange ki malala mety hanam-pahalaniana ihany e! Ka mila mitsitsitsy tsika. Humm, izay izany no mahatonga anao milonjehitra sahala amin'inona rehefa mba mamoaka vola misimisy hividianana fihaingoana a! Eh, ka tsy mety mihitsy ange izany harena tobatobana izany ry se kely e! Na fony mbola fahavelon'ny maso vadiko aza dia tsy misy navelako nigalabona tato izany na izy na ny zanakay. Hum! Ary andeha ho aiza hoa ianao ity e? Amin'izato kavina jejo alohan'ny tompony sy marina tsy kiraro mininginingina avo be toy iny. Andeha hiantsena aho e! Hiantsena ve dia manao an'iny e? Any aho dia hitady asa raha mahita. Hay! Eh! Dia mba hitondray paraky tsy miziva roa fonosana any aretaka. Efa fongana tsy misy intsony mantsy ny ato anaty batera paraky atiko no. Kely blika kely ny masony a! Iza moa ny anarana ry mama? Yang e! Yang hono. Shh! Fa nareo anie tsy tokony miresaka be momba azy e! Indrindra fa rehefa eo dadabe. Kongo hafa koa nge le izy ry mama e! Vazaha le izy a! Fa, fa mahay miteny gasy ohatrantsika mahitsiny. Ka efa 5 taona teto Madagasikara hono izy ko. Efa ela ihany izany a! Mama ô! Fa, fa maninona hoa no kentsokentsona be izy rehefa miteny e? Hita hoa ko. Berthe dia mahita lazaina mihitsy. Tena marina ange zany lazain'i Bery zany ry mamy e. Ohatran'ireny le voansery ireny le vazaha be. Hita hoa ko. Efa omaly izy ny voansery a, dia mbola tsetsitra be mihitsy ny orony androany. Izao ny izy ry Ismainata a! Ireny no antsoina hoe sinoa. Avy any Sina ireny no mipetraka. Dia tsy voansery izany izy a! Fa te fa tena efa ohatr'izany mihitsy ry zareo rehefa miteny e! Azon'i Felix be ry izany. Hay ve e! Ie, dia izao koa a! Fotsifotsy be mahitsy ny vatany. Oay! Efa hita eto ny trano. Mbola tsy lany ihany ve ny katikaty crème nareo mianadahy ry Fely sy Bera a? Mbola tsy lany ry Neny a! Efa laniko daholo nenah le le biscuit misy crème reny. Sady tena tiako be mahitsy izy teo satria sady mihinana an'le katikaty crème banana teo aho dia mihinana katikaty crème citron. Fa le nohaniko farany teo a, tena tiako be mihitsiny le katikaty choco miam. Ka tena mora le izy satria 200 ariary monja ny iray ah! Ny anah nefa mbola tsy laniko ny katikaty choco miam sy crème citron. Ny ahy a, ty katikaty crème banana ty omeko an'i dadabeko sady tena tiany io a! Aza miteniteny foana ery Bera a! Reny ary izao afenina aminy. Etsy amin'ny bozaka etsy mipetraka dia kesokesoy haingana sao hitany eo. Eto ve? Eo e! Ny ahy mbola be dia be. Jeren'i Fela ange a! Bera a! Za moa mbô omeo e! Ha! Fa inona no ataon'ireto eto? Hay ve se ihany e! Se koa dia manaitra a! Iny e dadabe! Ahoana Noro a! Inona indray ity mandanilany vola amin'ny tsy misy antony ity? Midongy aminay indray angaha se kely e! Tsy efa. Hay intony ihany aloha e! Sao ritraina alohan'ny antitra eo! Hay kosa mba mbola anisan'ny tanora ihany no andaharan'ny tenako. Mba mihomehy ity izy. Toa ilay vavahadin'ny gara ny paoziny amin'izato nify tokana eto anoloana. Afa-by izany nareo da? Ie. Andao amin'izay ary isika andeha hody e. Ndao ary e. Valitreto, valitreto kalama, kalama. Tsy maninona tompoko. Mety, mety, mety aminao tsara a. Eny tompoko, mety amiko tsara mihitsy. Antsoy Yang, Yang. Yang no iantsoako anao? Yang, Yang fotsiny mety. Tsy manahirana anao ve izany? Tsy maninona, mety, mety, mety be. Dia inona moa izany no ataoko ato an-tsena ato? Mivarotra, Valotra, valotra entana a! Anao mahay mamaky teny, mahay manoratra tsala a! Eny tompoko, mahay tsara mihitsy a! Tsala, tsala be! Mety ianao madama manolotra entana, ny entana lafo, laisina an-tsoratra, mety. Tena mety mihitsy ramose Yang a! Tsala, tsy ramose za a, tsy ramose, Yang, Yang, ampy, Yang. Mahafinaritra be ianao Yang a! Naleo gasy, gasy manaja olona be e, manao tompoko, tompoko, madama, ramose, tena manaja. Tena marina mihitsy izany Yang a! Anao Noro sa Yang? Lefantsika. Lefa client tompoko. Madama lamse tsika manaja client. Mety mihitsy ny manaja client ry anga. Otrina otrina kalama otrina kalama anao ato miasa manampy otrina. Tsy maninona fa ze foinao omena ahy ry anga. Tsy mety tsy mety anao mila mila miteny vola karama. Ataovy mitovy amin'ny karamanay manetsa isan'andro any ambanivohitra ary e. Karama karama maninona? Manetsa, mamboly vary eny an-tanimbary izany. Man manetsa manetsa ohatrino karama manetsa? 4000 isan'andro. 4000 andraso andraso. 20 000 francs. Ie, zay, 20 000 francs. Mety, mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Ahoana tsara hoy ianao? Mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Hay, miasa miditra miasa ato? Miasa eto. Ah, ahoana re izany e? Mbola handeha hijery hira gasy aho anio hariva. Aleo rapitso. Ah, tsy manena. Lapitso, lapitso izany e. Dia inona izany no ataontsika kilalao? Mety daholo izay ataontsika ry Fely a! Sa za mahita hevitra? Hoy ahoana hoy sisy Bera? Ndao tsika hamadika an'ilay angidina sy valala nalevintsika omaly e! Oa! Mety izany! Ndao ary e! Fa taiza moa ilay izy no nalevintsika? Atsy ambadiky ny trano. Fely sy Bera a! Fely sy Bera ô! Avia aty amin'i mama daholo, haingana, haingana, tiana ianareo! Ah! Fa inona ry Zekely no mahafaly havanja anao toy io ah? Marina tsy mbola tafiditra ao vavahady akory ianao dia mitsinjatsinjaka ohatran'ny misy inona? Ka tafita ny sambo ry Doro ah! Ahoana ary mama? Reto hoany ianareo dia mandehana milalao ihany. Oay e! Katkat choco miam katkat crème citron. Faly be zahay. Ie, tena izy mihitsy. Le biscuit roa be crème vaovao be tena ankafiziko mihitsy. Reto ny katikaty choco miam sy katikaty crème citron amin'ny fely an! Dia reto indray an, ny katikaty choco miam sy katikaty crème citron amin'ny bera. Ie! Inona no tokony atao rankizy rehefa misy manome zavatra? Misaotra tompoko. Ary mandehana amin'izay milalao e. Ie mama. Bera ndao. Ndao ary ko. Eh, aza milalao eny amin'ny hainandro an. Eny amin'ny alokaloka milalao. Ie tompoko. Noro a! Hono aky. Tsy azoko ange e! Fa tafita ahoana ny sambo? Nahita asa aho e! Sady tonga dia ao amin'ilay tena ilavako azy. Anky va re? Fa aiza aloha le tsy misivana asiako ny vimbilon-driko e? Ny ankizy mantsy toa efa samy nahazo ny azy dohalika. Ny ahy kosa ohatran'ny tsy asianao resaka. Oay! Hay tokoa moa ianao nanafatra paraky e! Adinonao nga? Tena tsy nisy niditra tamin'ny lohako re ry Doro a! Ty misy 200 dia mandehana mividy katikaty choco miam etsy amin'ny Zafy e! Tsy aleon'i Doro ve mihinana biscuit roa be crème toy izay paraky e! Hum! Ty moa raiso ry Doro fa reraka ny tanako a! Za nge maika hahandro sakafo fa atoandro ny andro e! Hum! Midongy indray nga se kely! Ty re raiso dia mandehana fidio fa hoentinay mandeha mijery hirak'asy sera hariva e! Tena marina ve zany Rasinoro a? Oviana indray moa za mba nandainga tamin'i se kely e? Ho eto aty ary ko! Ee, mba ampio ty helinao fa manakona ny olona ao aoriana ry Noro a! Ianao kosa izany? Hitako. Ry zareo aza tsy miteny dia ianao indray no minenonenona eo. Ka marina ange izay nolazaiko izany e! Jereo ange raha tsy miavaka raha samy ny olona mijery hira gasy eto ianao e! Marina tsy ohatran'ireny mpanjaka vavy ireny mihitsy ity fitafinao ko. Izay mihitsy ilay tsy tiako mitondra anao mandehandeha aty ry Doro a! Maninona ka? Mimenomenona ohatran'ny loha tapaka fa tsy ny hira gasy no jerena. Ee ka marina izany ko. Ny olona ihany koa ange ka mitovy amiko daholo izao ny fijeriny e. Maninona? Aty aminao daholo ny masony ko. Ok izay ka. Izao no teneniko anao a. Mandehana mody rehefa tsy hijery. Oay! Mahay mandihy be ilay vehivavy ry mama a! Jeren'i mama ange e! Ssy fa esorina atao inona iny satroka iny ry Bera a! Andro mamay be io! Ka ka mianatra ny ataony ary mama a! Jeren'i mama ange aho fa mahay e! Eh, mipetraha tsara fa hitsingidina any ambany any ange lahy io e! Tena tsy azoko ny aiko ry Noriko a! Marina tsy aleo aloha dia hody ka! Mandehana raha hody koa! Iza no manakana? Ka le fanalahidin'ny trano ange mbola any aminao e! Za koa hiaraka amin'i dadabe hody mama a! Za koa andeha! Fa inona daholo ireto mahazo anareo ireto e? Andao daholo andeha hody raha izany, iza rery no avelanareo eto? Oh, tsala, tsala be mandehandeha toerana ambanivohitra a. Tiako, tsala be mihitsy. Ie, tena mbola tsara mihitsy aloha aty e, sady mbola madio sady tsara rivotra. Zay, tsala rivotra, tsala rivotra be e. Tsika mitsangatsangana lefa tsy miasa, mety, mety Nolo? Mety mihitsy ka, tsy misy olana. Tsala be, mety. Tsy manahilana vadinao? Tsy maninona izany ka, sady za ange tsy mbola manambady e. Marina? Anao tsy mbola manambady Nolo? Hum, tsy mbola manambady aho. Ha mandainga a! Christine nilaza manambady anao Nolo. Hay Christine no nilaza an'izany e! Mbola tsy manambady izany aho an! Za avy any amin'ny dadabeako mipetraka ko. Ah, anao mahafinaritra, saliaka, be lesaka. Misaotra Young a, ianao koa tsotra be. Bedy, bedy ve za mandalo, mandalo aminareo? Bedy, bedy dadabe e. Aa, tsy maninona izany iziko. Tongava any aminay raha te ho any e. Ha, lapitso, andeha e, andeha aminareo za. Ah, rapitso? Lapitso. Tsy mety? Ah, mety ka, tsy maninona. Alaiko any am-piasana i Angy rapitso izany. Tsara, mety. Ry Noro a! Alefaso andeha hody any amin'izay io sinoa io ka! Alina ange ny andro e! Ka izay andro alina izay mihitsy anie no tena olana e! Fa ahoana ry Noro a? Ka matahotra hono izy andeha hody amiko. Ka ateriko ve izy izany sa? Fa ateriny se ahoana koa e! Se kely ary andro atoandro be nanahary mbola mitondra tehana mandeha. Koa andro alina io ve tsy hitrosotrosona any? Tsy azoko mihitsy androany tontolo izay mametraka fanontaniana aminao aho. Eh, dia fanontaniana foana no valinao aho. Mitongitongy indray se kely izany an. Ah, dia ahoana izany ny atao amin'io amin'izao andro alina izao ka? Ah, fa hono ary Noro a. Hmm. Angaha moa io izany izao mety mihinana vary sosoa miaraka amin'ny eh, ravimbomanga sy patsa? Ahoana moa izy no tsy hihinana rehefa izay no misy ry Doro a? Eh, izany eo ihany fa ahoana moa ndray izany ny fandriana hatoriana io? Eh, sa manaiky hampatoriana amin'ny ladina tsy etsy amin'ny gorodona? Andray kosa izany ataon'i se kely e! Patron-ko any am-piasana anie io e! Izany ve dia fanajana azy? Ah, ka tsy hitako izay hevitra raha sinoro ka! Inona no tianao atao izany e? Andao aloha ho any avara-patana hisakafo an, dia rehefa avy eo isika mandamina ny fandriana toriana. Andao ary ko! Dia, dia, dia izany no nahatonga ny saka sy ny voalavo tsy ninamana intsony. Izany mihitsy. Hatray, ary fa maninona hoa Felany tsy miteny mihitsy e? Sa tianao ilay angano notantarain'i Dadabe teo? Tsy tiako. Hatray. I Kotofetsy sy Maka ihany ry Dadabe no tena tian'i Fely a! Boky! Koratrano foana aho. Dre! Fa inona ary no tian'i Fely e? Hitako sady hain'i Dadabe daholo anie izay e! Izay angano tenenin-dry eo. Angano inona re izany e? Ahoana? Hum. Ataovy angano momba an'Andriamanitra indray ary e! Fely a! Tsy angano ange izany fa tena misy mihitsy izany Andriamanitra izany e! Hum. Dia aiza izany izy izao raha tena misy ka? Dia, dia mba manahoana tokoa ny paoziny ry dadabe a? Be volombava be ve? Ah, zao rankizy a! Ie. Andriamanitra a! Tsy mbola nisy nahita an'izany mihitsy. Eto amintsika eto amorom-patana eto izao, ah, misy azy eto. Ah, fa tsy hitantsika izy. Dia, dia tsy miteny koa ve izy? Ah, miteny izy ka! Fa ao am-pontsika ao izy no mibitsibitsika. Andriamanitra moa mahay fahagagana koa ry dadabe ô! He! Marina mihitsy izany lazain'i se izany ry Bera kely a! Mahay fahagagana Andriamanitra. Dia hoe ohatran'ny hoe ahoana izany ry dadabe? Ohatra hoe mampahiratra ny jamba, mampalady ny marenina, manasitrana ny marary re ry Fely a! Dia, dia dadabe ô! Ahoana? Le, le sinoa kely maso taty an-trano iny koa mahay fahagagana be. Hatray! Tsy hisy olona mahay fahagagana izany kala kely ity a! Raha tsy hoe. Mompera nga na pasitera ka. Mipoaka le sinoa iny Eh, tsisy ah. Tsy misy an'izany ry Fely a! Hitako. Andriamanitra ihany no mahay fahagagana ko. Efa hoe mahay izy hoa. Ka lazao ary hoe inona ny fahagagana nataon'le faty tsy nohiny tamin'i Fely? Zao a, tena mahay maminany be mihitsiny izy. Hoe ahoana? Tsy mba nisy niteny zany izy a, de tonga de katikaty choco miam citron tiana sy bera, nefa tonga de fantany, de de nitondrany an'le izy zay tamin'izy nakaty maly. Dray! Tena marina izany ry dadabe a! Hum, de konga zay ihany. Dray! Fa mbola misy inona koa ry Fely a? Zao, tamaly hariva a, tamle tamle andeha hatory iny, de teo ampovoan'i sy Mamy za sy Bera no natory. Ka nefany a, nony maraina ny andro hozy izy dadabe e. Lasa tany amin'ny sisin-drindrina izay sy Bera fa lasa izy indray no teo ampovoaninay sy Mamy. O Ranoro a! Rasinoro a! Tsy rariny intsony kosa izao a! Ireo zanakao mianadahy ireo aza efa noleferiko, dia mbola ampianao indray. Sady amin'izay indray tsy teratany malagasy ity rainy. Izay anie tsy hijanona ato aminao foana Radoro e. Ahoana? Rehefa teraka soamatsara aho dia handeha izay efa mianaka. Ay! Handeha nareo? Tsapako loatra ny hadisoako Rainibedoro a. Ary tsy miandry ho roahanao akory aho fa mahatsapa tena ny handeha avy hatrany. Tsy nampoiziko izao mihitsy no efa ratsika Rasinoro a. Tsy vokatry ny fitiavana ny niarahako taminao Rainibedoro a. Tsy lainganao. Sodokan'ny harena fotsiny aho dia niditra. Eny e, efa tsinjoko ihany izany. Iza tokoa no mbola hiaraka amiko am-pitiavana amin'izao taonako izao? Tanala very sampy ity ry Doro a! Ny manova no mety aminao e! Eh, hanova dia ho sendra toa anao indray ve? Ah, ampy izay. Ny atahorako aza pozina kokoa noho ianao ko. Fa, fa maninona hoa ny kibon'i mama no mibotsina be ry Fela? Sa marary? Tsy haiko tsara k'lou fa dadabe niteny hoe zandrintsika hono ny ao. Ary sao dia mba voa katikaty chocomiam sy katikaty crème citron ary izy iny ry Fely a! Asa a! Lasa mahery mihinana be an'ireny ange izy tato ho ato izay e! Omaly izao a! Efa telo paquet be mihitsy ny laniny. Sady katikaty chocomiam sy katikaty crème citron mihitsiny. Dia mbola nisy katikaty crème banana be dia be koa. Humm. Dia an'i mama izany ireo fonona biscuit be crème be ireo? Ie, an'azy mihitsiny ireo. Hay! Mety tia biscuit be crème ohatrantsika koa ngambany le zandrintsika e! Ary nankaiza moa dadabe teo e? Humm tsy haiko. Tena lasa kamo mitantara angano mihitsiny ange dadabe iny ry Fely e! Shh! Andeoko varivary indray ny atao rehefa tsy eo dadabe e! Mety mihitsy izany. Ndao ary e! Dia zao, elah maka laoka dia za maka rano k'lou. Felsibera ô! Ô ry Felsibera a! Hum, za fa miantso mama ry Bera a! Dia ahoana? Hum, za kamo andeha ho any ka. Za koa ary kamo be ko. Sady mama ange lasa mikapoka be antsika e! Dia ahoana anefa zo tsika raha be dia aty? Shh! Ataovy rangahy kivarivary fa tsy be eto izany ah. Fely sy Bera, hay ve nareo ato avaratrano ato dia tsy mamaly ahy e? Avelanareo mitatatata fotsiny ny vavako. Inona ity? Efa mianatra maditra sahady mantsy a! Ataoko izay mama. Mama ô fona ho ahy zay. Aza atao fanao intsony izao fa maratrako nareo a! Andao hody daholo. Tena tsy aty amin'ny tsenany aty Behoririka ihany koa i Anga. Dia vitan'i Anga ve ny nanary ahy e? Nefa ny zanany dia tena zanany tokoa ity ato an-kiboko ity. Herinandro izay no tsy naharenesam-baovao. Herinandro ihany koa no tsy nisokatra intsony ilay tsenanay atsy Avarajozoro. Tsy haiko na marina na diso fa nisy niteny tamiko ny mpiasa tao hoe lasa nody any an-tanindrazana izy. Izay aho izany vao eto no raisina. Rainibedory niova tanteraka, tsy sariaka amiko intsony izy. Tsy nisy intsony ny sangisangy sy hanihany fanaonay. Niova ho nifandongolongo izany ao an-trano. Aiza ny tany hisy ahy raha vao teraka eo? Hataoko aiza koa Fely sy Bera mianadahy? Ah, very tety Behoririka tety fotsiny ny fotoanako anio fa tsy nahita an'i Yang aho. Nisy sinoa nitovy be taminy hitako fa tsy izy. Ah, aleo andeha hody any amin-dRainibedoro fa hariva sahady ity ny andro ka. Ah! Fa inona ity mampitsikitsiky an'i Doro? Efa ela mantsy tsy nisy tsikitsiky toy izao tato an-trano tato. Rasinoro a! Rasinoro a! Ahoana Rainibedoro a? Sambatra ihany aho any toloran'ny vintana anao ity e! Fanambinana tsisy ohatr'izany. Avo ny lanitra ka tsy takatra. Fa inona no nataoko mody sy rainao eo ahy e? Fatratra mihitsy hoa. Nahazoako tombony be nge ny rojon'i Sekely e. Fa ahoana ry Sekely? Fanambinana hoa tsy mihoatra an'izany fa laviko 60 ariary tsy nisy latsaka ilay rojon'i Sekely novidiana 30 ariary iny. Humm! Tsy mino se kely e! Reto amiko reto mihitsy ange ny vola e! Loza! Jereo! Isao ange e! 60 ariary be tsy misy latsaka io, tsisy latsaka io na 100 monja aza! Reto! Mialà ianao Radoro a! Kay! Fa maninona no ronjoronjona ohatr'izao? Marina tsy saika tatazan'ito latabatra ito mihitsy ny lohako. Nidiran-doza an'ity anti-doza mitonatona-paty ity aho fa rojo novidiako 500 tapitrisa ka namidiny 60 ariary monja. Avereno kely hoe raha sinoro. 500 tapitrisa ho aho ny vidianako an'iny. 500 tapitrisa ahoana ry kala mavesa-poto-tsofiny ity a? Tsy akoso-bolamena izany iny fa tena volamena e. Dia tena vatosoa koa izany iny e. Vatosoa lafo vidy iny ry Doro a. Zay vao mazava amiko fa hay ny fahananao lainga sy fitaka tato ako no. Marina izany lazaiko izany ry Doro a! Lafo vidy be iny rojo iny, mpanefy firavaka tena mahay ny nanao an'iny. 2 tapitrisa ny tombany. Hay tsy vitan'ny mamelon-jana-baratra ato izany fa mbola tobatobaina amin'ny haingo sy firavaka ary fitafiana manara-damaody koa ny volako. Oh, ka ry se kely a! Se kely, se kely foana. Se kely amin'inona e? Marina tsy raha ny sitrapoko dia izay rako amin'ity tehany ity eo amin'ny tampon-dohanao. Oh, ka ry a! Saingy noho ianao vehivavy sady mitondra vohoka dia tsy hanao an'izany aho. Raha ny tiako koa izao dia roahako izao dia izao miala amin'ity trano ity nareo fa noho izaho efa nanaiky ny hitazona anao mandra-pahateraka aho dia izany ny antony handeferako. Oa iza za e? Oh, ankizy ry Fely aloha mbola malemilemy izy fa aza atao toy izany. Kelikely ny ny tanany e! Dia ny masony koa kely. Humm. Eh, arabaina Rasinoro fa nomen'Andriamanitry ny fara a! Misaotra Rainibedoro a! Tsy ho voavaliko ny soa nataonao anay efa mianaka kely. Na dia fantatrao aza fa tsy zanakao ity zazakely ity dia nanampy tamin'ny fikarakarana ianao. Eh, tsisy isaoranao Ranoro a! He, tsy vitako ihany ange ny nataoko taminareo e! Ahoana? Mahazo nono ihany ve ity zazakely ity? Ie, mahazo nono tsara izy ka. He, dia iza izao no nataon-droky anarana izy ity? Ehe, mbola tsy manan-kevitra ny amin'izany mihitsy ary Doro a! Fa nahoana ka? Zanakao ange io e! Ary aza ny rainy mitsoaka didy any amin'ny tanindrazany re no andrasany e! Eny re ry Doro a! Raha azonao a! Tonga dia efa fantatro ny tohiny fa aza tohizana intsony Rainibe Doro a! Voafampana aho dia andeha izay efa mianaka. Hajaiko ny fifanarahantsika fa aza matahotra ianao. Mama! Mama moa. Ahoana akia ry Fely? Noana be ah. Eh, mbola tsy masaka ny sakafo ry izy mianadahy. Mm. Fa ao ambony fandriako ao re ry Fely misy katikaty choco miam sy crème citron dia izay ho haninareo mianadahy. Fa le katikaty banana aleo mba ho anah ihany ah. Fa dadabe marina hoany tsy mihina-paraky tsony e! Lasa katikaty crème banana sy crème citron foana no hitako hoan'i dadabe e! Eh, ka matsiro noho ny paraky le biscuit anakiroa be crème-ko. Dia adinoko hatramin'ny paraky fihinako hatrizay. Dadabe mampime. Ahoana ry Noro a! Ela izany a! Izao indray ve vao mba mandalo aty aminay e? Mitanin'andro ve ry Doro a? Ee! Angaha hita fa dia tsy afaka mandeha lavitra intsony e! Fa hono hoa salama ve ny taiza ry Noro a? Eh, salama fa farofy lava e! Mety nalahelo anao angamba? Ah, tsy izany ka! Zanaka sinoa io dia mbola mizatra toe-tany aty angamba ko! Eh, miala tsiny fa tsy mba afaka nitsidika anareo akory aho ko! Tsy misy tsininao izany ry Doro a! Fantatro fa tena te handeha ho any aminay ianao saingy tsy afaka mandeha lavitra loatra intsony. Izany mihitsy mantsy hoa! Dia sady mety saro-piaro be aminao ihany koa ketaka zanakao a! Jereo anie ny masony tsy efa ho folo mitazana antsika miresaka eto. Mipetraka ao mihitsy izany ry zareo. Ee, Eh, nifindra ao amin'ny efitra atsimo izy mivady aman-janany. Izany tediaviny hoe hafindra tany aminy tany hono kino tsy nanaiky aho. Marina kosa ny azoko. Ataon'ny zanakao ahoana moa ny hanary anao amin'izao fahanteranao izao? Ary hono Ranoro, aiza tokoa hoa izy mianadahy izay e? I Fely sy Bera ve? Mianatra ireny e. Ah, kosa! Tsara izany. Eh, Noro a! Ndreto misy 4-4 Socomium sy crème citron mba omena azy mianadahy any e. Misaotra. Reto ve tsy ho laniko aty ry Doro a? Andray! Za anie reny hitanao ratsiana 4-4 Chocomium sy crème citron reny e. Na dia efa teraka aza le zanako dia mbola tsy afaka ihany aho. Hafa ihany hoa tony biscuit anakiroa be crème tony. Tena tsara. Soa aloha fa 200 ariary dia efa mahazo azy e. Na izany aza, aza hohanina kosa fa azo mianadahy ireny e. Eh, tena malahelo azy mianadahy izany. Mba eto mandeha mankaty moa izy ireny rehefa tsy mianatra mitsidika an'i dadabeny e. Eh, izany moa Ranoro a. Aleo fa ho entiko aty ry zareo rehefa malalaka e. Mbola mitongy amiko foana se kely izany an. Midongy angaha se kely e? Nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana.